Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 31 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 1 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tombahana hery na hery be ny ranomasina any amorontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana ary atsimon'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Vinavinaina hanodidina ny 2,5 metatra hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra any amorontsiraka atsimo andrefana. Manomboka ny sabotsy 1 aogositra 2026 hatramin'ny alahady 2 aogositra 2026. Mahazo fampitandremana miloko mavo ny any Maintirano hatrany Taolagnaro. Entanina izany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny mpombaomba hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjon'Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Andrahona misitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolanaro. Hanorina tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra na avaratra-atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Ozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny alina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Ozabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankapoa. Handorona tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Itampolo. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona kapoatra any amin'ny tanjona vilan'andro. Andramina amin'ny tsitokotoko na andrahoina vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Maintirano. Adin'ny mpanonja ny onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Andrahona amin'ny tsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hatramin'ny 1,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanoro ny tandrifin-drahona indraindray ny alina sy ny vao maraina. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra rehefa manakaiky ny tanjona pomba omby.